Aoriana Antananarivo dia eto Mahajanga no ahitana betsaka amin'ireo lahy sy lahy na vavy samy vavy mitovy fananana miaraka sy miroso eo amin'ny sehatry ny fitiavana izay antsoina hoe MSM na ny population LGBT. Mahatsapa fa voahilikilika sy tsy misitraka ny zo tahaka ny olona rehetra izy ireo. Izay no antom-pisian'ny famelabelaran-kevitra niarana ady hevitra izay nataon'ny Solidarité des MSM de Madagascara ny zo mafa 20 ny volana Jona 2023 tao amin'ny Alliance Française de Mahajanga. Population LGBT de Anisandioa, tafitra ao anatin'ny population clé le plus exposée au risque, c'est la scène ni plan stratégique national latique, de misy ny fanentanana andreo vondronolorozana ao anatina mba ampiasany préservatif anatona tompahasalamana ka misy tsy fahasalamana ary anaty pistage ihany koa isaky ny 3 mois. Lalana iray anisan'ny mampahaingana ny fifindran'ny aretina avy amin'ny firaisana ranofo ny firaisana ataon'ny olona mitovy fananana. Anisan'ny mbola ezaka lehibe ho azy ireo ny fiadiana amin'ny fianakiny aretina avy amin'ny firaisana io. Izay tsy maintsy anaovan'ny MSM na ny population LGBT fizahana fahasalamana matetika ananivon'ny tompom-pahasalamana. Ny antom-pisian'le famoriana ny olona parapakevitra zany amin'ity angalotia dia nohon'ny fahatsapana sy ny fisiny fanetikiliana sy ny fanavakavana ndreny volon'olona rena enanivo fiarahamonina. Eo koa zany ny nony hoe safidiny manokana izay hoe hiaraka amin'olona mitovy fananana aminy a dia indraindray a voitsakitsaka zoany a tsy afaka miaina malalaka zany zoany zany izy a dia ao anatin'izay rehetrarehetra izany a manao an'le promotion ny droit de l'homme zay a ao anatin'izay tsy misy zo afaka kina ao anatin'ilay izy a fa le droit fondamentaux. Tamin'ny taona 2023 dia mahanika hatrany amin'ny 8000 ny isan'ny population LGBT eto Madagasikara. Na dia eo aza nefa niezaka taon'izy ireo mba hampalalaka ny MSM eo anivon'ny fiarahamonina. Mbola nisan'ny sakana eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena malagasy ny afana manaiky ny fanabadiana sy ny fiarahany ny lahy sy ny lahy sy ny vavy sy ny vavy eto amintsika.